kaiza armita olopiksa ninna eve mandaty sa hoe ahoana efa tona zay ny lazarakara mitsa mangamanga foana ny kalitao tsy mivadika palitao sakoatsanao izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika aiza daholo bonoma mangamanga ansary aiza daholo ormaitya mangamanga ansary aiza daholo orwaitya mangamanga ansary aiza daholo ormanga mangamanga ansaroa salanike salanitra ty jerena de manga ny lanitra na haute-ville nareo pakarta mangamanga neny amin'ny pankarta misaotra anao zay rabreza fa vitanao angary routière fa vo vitanao sekolopikal sa mandebesansery tetikasany anazy milamina norminaly tsy mba misangotsy mahita an'ireo zava-bitanareo korazo mipamatsy boby framakosa milamina na aéroport namboarina tetezana lalana maro efa lalova mipesomaro pis izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika aiza daholo bonoma mangamanga ansary aiza daholo ormaitya mangamanga ansary aiza daholo orwaitya mangamanga ansary aiza daholo ormanga mangamanga ansaroa say zany le izy ronoma zay tanora raha efa courage satria efa bobaka leziminazy nena reo central hydraulique jereo tsara vaheva mibike toaraka anteniny yo daholo aromanga yo daholo aromanga ndo analazo milay tsara kakarmetra miroboka anatony de fisandratanandro aka misy levina aloha izy kombrady irangary bonoma tsery bolopik satserinay volala izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika aiza daholo bonoma mangamanga ansary aiza daholo ormaitya mangamanga ansary aiza daholo orwaitya mangamanga ansary aiza daholo ormanga mangamanga ansaroa isa bolo zao mikombra efa lasa kiray zao mombra kravaty manga ny tema se tsy ao anatiny eoainina sa hoanao izy bolopiksa hitako eto ranganina fivoarany gasikara fa ny lanitra mangamanga président io tsara ya andao daholo amanga andao daholo amanga andao daholo amanga hoany izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika aiza daholo bonoma mangamanga ansary aiza daholo ormaitya mangamanga ansary aiza daholo orwaitya mangamanga ansary aiza daholo ormanga mangamanga ansaroa raha ohatra ianao heritaona ny fomba fijerinao dia mambolenao vary raha 5 taona na 10 taona no fijerinao dia mambolenao hazo fa raha mihoatra an'izany no fomba fijerinao dia kolokoloya ny taranaka zava-dehibe loatra le fanabeazany araka izay nambaran'ny filoha rajonary mampianana 5 taona lasa izay dia ny tontolon'ny fanabeazana no tsy maintsy nareniny ka nataony ny fitonam-panjakana notarihiny ny ezaka rehetra tanteraka izany tsy aivina fa ankizy maherin'ny ray tapitrisany no voaterina andao sekoly noho ny tetezamita sy ny krizy nateraka izany tamin'ny 7 natao vaindohan-draharaha ny namerenana azy ireo any an-dakilasy ary naomby izany trano sekoly anjato ny sy efitrano 5,790 no naoriny na navaozina na noatsarainy
nojerena ihany koa ny tontolo manodidina ho an'ireo mpianatra sy mpanabe. Ny trano vaovaony eto Ankiriry Tomasina zao dia natao ahatanty ny fiavian'ny rivodoza sy ny orohorotany. Maro ihany koa ny fotodrafitrasa efa antitra. Miisa 750 ny efitrano avaozina mba hiantohana ny lavitrezaka sy amaliana ny fitombon'ny isan'ny mpianatra ho an'Analamanga. Toromarika manokana avy amin'ny filoha Rajaonarimampianina ny anaovana olaram-pahamehana ny fampitombona ny efitrano ho an'ireny sekoly mpanjakana ireny mba ho mendrika ny zana-bahoaka. 2020 ohatra ny sekoly izay nanorenana efitrano vaovao ho an'Analamanga. 2020 izany ho an'ny faritra Analanjorofo, 770 ho an'ny faritra Androy, 780 ho an'ny faritra Anosy, 100 tany Atsimo Andrefana, 150 tany Atsimo Atsinanana, 780 tany Atsinanana, 120 tany Betsiboka, 500 tany amin'ny faritra Boeny, 420 tany Bongolava, 370 tany Diana, 420 tany Matsiatrambony, 430 ny tany Yorombe, 80 no najoro tany amin'ny faritra Itasy, 420 tany amin'ny faritra Melaky, 150 tany amin'ny faritra Menabe, 750 ireo efitrano vaovao vita tany Sava, 740 tany amin'ny faritra Sofia, 90 no tanteraka tany amin'ny faritra Vakinakaratra ary sekoly miisa 770 no nanorenana efitrano vaovao tahaka izany tany amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Amin'izao fotoana izao tsy mbola mijanona io azy io fa mbola misy 970 ireo efitrano andalam-panorenana andraisana ny fidirana ao amin'ny taom-pianarana 824 manerana ny faritra maro voakasika zany. Zany ny tanjon'ny président république ho an'ny malagasy rehetra, ho an'ny ankizy rehetra hianatra amina sekoly tsara, mahafinaritra, maty hianatra. Dia mamporisika anareo AIB azoto amin'ny fianarana dia mba mizentsika rehetrarehetra miaraka amin'ny fametanana na dia tanana kelikely azy irenareo ampandrosotsika Madagasikara. Fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana no tanjona tamin'ireo fanorenana sy fanavaozana ireo. Fotodrafitrasa fototra ireo satria ireo no tsy maintsy misy aloha mialohany tsy maintsy hiazakazana ihany koa any amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana amin'ny endriny maro. Mifanindran-dalana amin'izany ny lafin'ny fampitaovana samihafa ary novatsiana latabatra sy dabilio moderna ny sekoly maro. Tsy vitan'izany fa misitraka ny fampidiran-drano sy ny jiro ihany koa ireo sekoly ireo. Fitaovana 5,000 ampiasana angovoazavoazana sy herinaratra no nozaraina tamin'ny sekoly maro manerana ny nosy. Mbola mila tohizana izany ezaka izany satria maro no tokony mbola atao. Maro ihany koa ny sekoly no efa mampiasa ny fitaovana famokarana herinaratra avy amin'ny taramasoandro amin'izao fotoana izao. Efa any an-dakilasy ny fitaovan-tserasera moderna. Isan'ny andavanandro ny mpianatra malagasy ny informatika ary tsy vaovao amin'izy ireo intsony ny tablety. 107 zany no nozaraina manerana ny nosy. Nomenindanja koa ny fanamorana ny asan'ireo tompona ndraiky ny fanabeazana eny fotony ka notolorana moto tsy mataho-dalana miisa 820 ny Dren sy Cisco miisa 850 ny Zap miisa 27 ary ny teknisian'ny fampianarana miisa 70 manerana ny faritra rehetra. Toanana ara-tsakafo amin'ny alalan'ny kantina scolaire ny kilonga-mpianatra, indrindra ny amin'ireo faritra sy toerana isin'ny fianakaviana marefo ara-piarina. Manodidina ny 9,940 sy ray tapitrisa ireo mpianatra nisitraka izany manerana ny nosy tao anatin'ny 5 taona. Toy izany ohatra ny any amin'ny faritra Androy, na ny ao amin'ny fokotany 3G Hangar Antomadinika. Manamaivana ny iray aman-dreny ireny no maharisika ary mampavitrika ny ankizy hatrika ny fianarany. Zahay ray aman-dreny zay sady tia izahay mpiasaka ty miato ny mampisakafo jajareo satria mazoto miantsa le ankizy. Afapony za satria zahay ray aman-dreny miasa ato dia mananjanakato tsy manao zaravirana no tika ty anjatokagna etoa fa tena zahay ray aman-dreny telakato ro miasa azy. Manampy anazy tsy ampy fivelomana le cantine scolaire.
afaky zany zahay satria mba misakafo le zaza am'le vola toko avy midy sakafo amin'ny atoandro. Misy zany ny sasany tsy ampy fiveloma sy misakafo atoandro de malaiky anasy zany le zaza ka noho ny fisiany le cantine scolaire zany mazoto mianatry le zaza, mazoto mampianatsy koa zany ny mpampianatra, mazoto mampianatra koa zay mazoto maniraka ny zaza zahay any an-tsekoly satria misy le sakafo. Mifandroy amin'izany ny hoe saina matsilo ao anaty vatana tomady. Ilaina ny fikolokoloana amin'ny vatana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena an-tsekoly. Misy ny fihaonana isam-paritra eo amin'ny taranja samihafa ary mipaka any amin'ny fihaonam-pirenena zany. Taniketsa ny fanatanjahantena an-tsekoly satria ao no mipoitra ireo kalaza hatrizay. Toy izany ny lalaon'ny faritry melaka sy ny fihaonam-pirenena tany Antsiranana. Ankilan'izany rehetra izany, zava-dehibe ary fanampiana manan-danja ho an'ny ray aman-dreny ny ezaka nataony ny filoha Rajaonarimampianina sy ny fitondram-panjakana no tantanany hampitombo sy hanao izay tratra amin'ny fampitaovana ny zana-bahoaka. Efatra tapitrisany kit scolaire nozaraina tamin'ny mpianatry ny EPP Manerana Nosy ny taona 2014. Ezaka mitozo izy io ary nahatratra hatrany amin'ny 5.5 tapitrisa mahery ireo kit scolaire sy boky no nozaraina tao anatin'ny 5 taona. Ezahana ny famahana ny olan'ireo mpampianatra amin'ny ambaratonga rehetra izay olana efa nobaben'izy ireo nandritra ny ampolo taonany maro ny fandimby. Iray alina isan-taona ny mpampianatra Frama manampidirina ho mpiasa-panjakana nanomboka tamin'ny taona 2014. Toromarika ny filoha Rajaonarimampianina avokoa izany rehefa hitany fa tsy nomena lanja ary adino ireo mampianatra ny zana-bahoaka nandritra ireo fitondram-panjakana rehetra ny fandimby. 5.4 alina izy ireo no niova sata tanteraka ankehitriny ary ela ny ela mahatsiaro manana ny maizy azy ao anivon'ny fiarahamonina efa mpiasa-panjakana manana ny hasiny satria mpampianatra. Alohan'teny zany disorn'Andriamanitra dia isorana koa ny fitondram-panjakana malagasy zay taritin'ny Rajaonarimampianina dia zay zany nandalo sehatra sarotra be tao agnatin'izay nagnamboarana siple indrindra fa mahamety raha Frama zany nefa zany ankehitriny dia masiaro sambatra noho izay fitantanana fanomezana lanja ny sehatra ara-panabeazana zany manomboka amin'ny fototra ary ambany ka tampony zany dia masapa misy zany izao hoe velombolo. Tegna ma zany taloha tamin'ny fahaky fampianatra Frama igny da raha voavoeka tegna tsy mandray vola igny da mipetrapetraka ekoty fe tegna ananko zao ma zany fa mandeha dalana sara da mba maraha fampianara mandeha sara. Tena faly aloha ny tenanay fa voray zay voray fasa-panjakana. Miisa 4.5 alina sy irahetsy izy ireo no nahazo fa namafisam-pahaizana. Toeram-piofanana ho an'ny ambaratonga mpampianarana maro dia maro ihany koa araka izany no najoro. Narafitra sy natota ny boky fampianarana garabola hatrany amin'ny 5.4 tapitrisa mahery na ely manerina ny EPP ary niaraka tamin'izany ny boky torolalana pedagojika ho an'ny mpampianatra. Na itsy ifanaraka amin'ny kolotsaina ny toetany ary ny vanim-potoana eto Madagasikara ihany koa ny fandahara-pampianarana mba hanamafisana ny fampidirana an-tsekoly ny zaza malagasy. Tsy adino ary lehibe indrindra tao anatin'ireny ezaka rehetra ireny ny fanentanana ny ankizy ho tia firaisan-kina ao anatin'ny fifaninanana masina ho lim-pivoarana sy ho tia fandrosoana. Manabe hatrany ny taranaka ny fitondrana ny ray aman-dreny ary ny mpampianatra malagasy ho tena olo-pirenena vanina ho tia fihavanana
ahafantatra ny tena fitiavan-tanindrazana marina resy lahatra ny filoha era Rajonarimampianina fa ny ankizy mpianatra ny fototry ny fivoarana mba ho loharano mpisandrata ny fanabeazana hitarika any amin'ny fisandrata ny firenena iray manontolo mandritra ny fotoana maharitra. Fotodrafitrasa fototra iantoka Madagasikara misandratra. Miankina betsaka amin'ny fotodrafitrasa ny andavanandrontsika. Fiarina famokarana ny asa ho an'ny vahoaka. Natao vaindohan-draharaha noho izany ny fanarenana sy ny fanorenana. Indrindra moa fa rehefa niverina tamin'ny laoniny noho ny ezaka nataony fiaraha-miasa rehetra tamin'ireo mpiara-monina isan-tsokajiny taorian'ny 2012. Fotom-pisainana nitondrana ny fanamboarana fotodrafitrasa fototra teto amin'ny firenena no hoe tsara fototra mitsinjo lavitra. Zon'olom-pirenena ny mitaky hitamberina andraikitra ary eo famaliana izany indrindra ny nanaovana ny fanatsarana samihafa nakasika ny fotodrafitrasa eo amin'ny asam-bahoaka na orina ary no hatsaraina hatrany mba hanakaiky ny vahoaka ohatra ny sampandra-panjakana samihafa toy ny sampadrarahan'ny hetra, ny sampadrarahan'ny fitsarana, ny fotodrafitrasa momba ny fahasalamana maro na joro no hatsaraina ary nampiana fitaovana sy sampam-pitsabonana vaovao. Ny momba ny fanabeazana dia tsy latsa-danja satria sekoly maro na orina no hitarina novatsiana fitaovana ary no hatsaraina anaraka ny fivoarana toetrandro. Tsy ny eny amin'ny fanabeazana fototra eny anefa fa hatreny amin'ny fampianarana ambaratonga ambony dia nahitana fotodrafitrasa fototra avokoa santionana ny toeram-ponenana ny mpianatra goavana sy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena etsy Barikadimy Tomasina. Ny fananantany ihany koa dia sampandaraha napitraka hoeny amin'ny vahoaka eny fotony. Fandriampahalemana ny famiatrahana ireo antokon-draharaha edina amin'ny asandalo toy ny USAID dia natao laharam-pahamehana. Ireo vondron-tafika maharitra na ny bataillon interarme maromaro apetraka amin'ireo faritra mena dia fisantarana ny vahaolana maharitra hiatrehana izany. Eo ihany koa ny komisaria vaovao hita toy ny Mahajanga Tomasina ny fampiofanana ireo mpitandro ny filamenana isan-tsokajiny ny fiahinany ankizy amin'ny fanararaotana sy ny erisitra tahaka izay najoro any Nosbe Elville sy ny maro hafa. Tamberina ndraikitra ihany koa ireo nototsaina teo amin'ny sehatry ny asa vaventy. Fanarenana sy fanamboaran-dalana sy tetezana izay manatsara ny fifanakalozana sy ny fivezivezen'ny entana sy ny mponina antoky ny fahasalaman'ny toe-karena no mikolokolo ihany koa ny fihavanana. Ohatra iray ao anatin'ny maro ny lalam-pirenena fahasivy 700 kilometatra tsy natao hatramin'izay kanefa vita tsara amin'izao fotoan'izao. Namboarina ny ampahandalana atapy-tanàna amin'ireo tanan-dehibe sy reny vohiparitra maro teto Madagasikara. Porofo izany fa efa afaka manarina izay simbisika. Nosokafana ihany koa ny lalam-baovao izay namahana ny fitoanana eo amin'ny fifamoivoizana ho an'ny renivohitra. Efa natomboka ankilan'izay ny asa fanamboarana goavana, ny fanitaran-dalana toy ny rokady Atsinanana sy andrefana eto Antananarivo izay mirefy hatrany amin'ny 730 kilometatra. Isan'ny nampijaly ihany koa nefa ho vita vaovao ny lalam-pirenena fa 770 mampitohy ny Faratsio sy Sambaina. Isan'ny natomboka tamin'ny tapany faharoa tamin'ny taona 18 fanamboarana ny lalam-pirenena fa 5A eo anelanelana Ambilibe sy Vohimara. Efa ela avokoa no niandrasana ny fanamboarana izany fotodrafitrasa izany saingy niandry any Rajonarimampianina vao manomboka. Tamin'ny fitondran'ny filoha Rajonarimampianina ihany koa vao vita ny fanamboarana ireo faritra rehetra tena nanahirana tamin'ny lalam-pirenena fa 420 miazo an'Ambatondrazaka ary efa vita ny fifanaraha-piaraha-miasa amin'ny tana izany tanteraka. Ho afa-pahasahiranana ihany koa atsoatsy ireo mponina ambanivohitra mamokatra satria efa manomboka ary eo am-panamboarana amin'izao fotoan'izao ny lalan'ny atody mivoaka avy any Mahintsy. Ankoatra ny lalana tamin'ny lafivalon'ny nosy moa dia tetezana maro no avozina. Raha toy indray mandeha avokoa ny tetezana rehetra namboarin'ny filoha Rajonarimampianina mba hanomezana aina ny fitaterana sy ny toe-karem-pirenena dia mirefy 730 sy 1 metatra izany, izany hoe tetezana mirefy hatrany 1 kilometatra mahery. Tsy ary voatanisy eto avokoa izy ireo noho izany. Ndray kosa ho resantsika manokana ireo atao hoe misongadina na hoe lava indrindra.
tetezana vaovao ampolony maro no namboariny fitondram-panjakana tahaka ity eto be fandrina atsimo ity 70 metatra ny alavany ary any atsimo andrefany nosony misy azy isan'ny lehibe sy goavana indrindra ihany koa ny tetezany kamoro izay mirefy 570 sy 400 metatra tetezana miantona izy io ary tamin'ny andro ny fanjanahantany no misy fotodrafitrasa tahaka izo afarany natao no izao nampiny ny filoha Rajaonarmampiana izao indray tsy latsa-danja amin'izany ny tetezan'ny paomay izay mirefy 220 metatra amin'ny lalam-pirenena fa 530 mifameno amin'ireny rehetra ireny ny fotodrafitrasa fototra hampanjary ny fitaterana napetraka ny evitoerana ahafahana mandanja ny fiaravaventy fitonjovana ny fahatezan'ny lalana sy ny fanatsarana ny fampidiram-bola araketra ho an'ny firenena iray amin'ireny ny eny Ambohimalaza amin'ny lalam-pirenena faharoa ny eny Ambondromamy sy Maheva-tanàna ho amin'ny lalam-pirenena fahaefatra ho fanavaozana ny asan'ny mpitatitra sy fitonjovana ny filaminan'ny mpandeha toby fiantsonana maro no atsaraina sy no avaozana ireo voanaorina kosa toy ny tany Ambatondrazaka Maheva-tanàna Andotapenaka Ambohimangakely Mananjary ary Vangaindrano dia namboarina ho moderna maharaka amin'ny toetrandro ary tsy mena mita amin'ireo toby fiantsonana any amin'ny firenena efa tena mandroso aoka fotsiny tsy ny any ivelany intsony no mampanonofy rehefa mitazana ny gara routière fisandratana etsy Ambohimangakely resy lahatra ny filoha Rajaonarmampiana fa tsy afa-misaraka amin'ny fisandratana Madagasikara ny fametrahana fotodrafitrasa mendrika ny vahoaka ao aminy mendrika ny malagasy rahateo ny mananjavatra tsara sy mamiratra tahaka izao amin'ny manosy an'i Madagasikara dia zava-dehibe ankilan'izay amin'ny resaka toekarena ny fampiasam-bola ary ny fanafarana sy fanondranana entana ny fitaterana an-dranomasina seranatsambo maro noho izany no nitadiavana fiaraha-miasa mba hanitarana azy isan'izany ireo seranatsambo salatsalany sy madinika toy ny any ankivo ohatra nefa tena ain-dehibe ny fizahantany any an-toerana ankilan'izay moa tsy ho anaran-tsy very tahaka ny teo aloha intsony ny mahaseranatsambo iraisam-pirenena ny automasinao elany ela efa tena mandroso ny asa fanotarana izany mba ho afaka mandray sambo maro dia maro tonga ny Madagasikara ho fiantsonana tsy azo iodivirana ho an'ireo sambo rehetra mampiasa ny ranomasimbe indianina amin'ny raharaham-pitaterana sy ny raharaham-barotra izay ataony ny fahaiza mandresy lahatra ireo mpampiasa sy mpamatsy vola amin'ny fiadiana ho amin'ny tombotsoan'ny vahoaka sy ny firenena malagasy no ny masony ny filoha Rajaonarmampiana izy no angadina nanana sy vina hitana izany fotodrafitrasa fototra rehetra izany zao asa fanitarana izao tompolasy tompovavy dia tafiditra ao anatin'ireo fotodrafitrasa fototra ary ny tanjony ao anatin'izany fotodrafitrasa fototra izany dia mazava tsara fa hiteraka asa hiteraka vokatra hiteraka fampandrosoana zay hiara-sitraka n'izany rehetra eo am-panatanterana ny asa sy rehefa vita le asa ity tompolasy tompovavy ny fotodrafitrasa lehibe indrindra zay nataon'ny fitondram-panjakana tao anatin'izay 50 taona izay fa ny adiditsika dia zao mametraka fampandrosoana maharitra satria zay no navoka mba tsy hijery ny akaiky fotsintsika fa hijery lavitra be ao anatin'ny fotodrafitrasa zay iraisany rehetra zay mitodika any amin'ny firenena zay mitodika any amin'ny vahoaka malagasy ary mitodika amin'ny vahoaka maronisa mapirisika antsika rehetra amin'izany satria dia roso foana lidiantsika eo amin'ny fampandrosoana misaotra tompoklahy makasitraka tompovavy isan'ny fotodrafitrasa fototra ihany koa ary efa nahitan'ireo firenena mandroso fahombiazana ny fanamboarana seranam-piaramanidina izay mamelona ny fifanankarozana ara-barotra sy ny fizahantany seranam-piaramanidina madinika maro no nasiam-panavaozana ny krizana manokana nefa ny fampanarahana ny fenitra iraisam-pirenena ireo fiaramanidina lehibe eto Madagasikara fitaratra amin'izany ny seranam-piaramanidina Etsivato sy ny Anosobe Fasenina lalana izorana any amin'ny fahafahana mampiditra mpitsidika sy mpizahatany vahiny antapitrisany avy amin'ny vazatany efatra izany ahafahana mandray ireo fiaramanidina goavambe ihany koa izany hoe loharanom-bola vahiny tsy hita pesipesiny iankinany nisy ampiariana iveloman'ny malagasy anetsinetsiny mifototra amin'ny asa tanana sy ny fandraisam-bahiny ihany koa izany tahaka izany ihany koa ny any Nosobe ary efa ketrehinao masaka ny any Mahajanga sy Antsaranana tsy nofinofo na eritreritra intsony zany fa efa tena tanterahana efa mandeha miasa
efa mandeha ihany koa ny révolution goavana eo amin'ny sehatry ny angovo. Maro ny fotodrafitrasa napetraka ahafahana mampitombo ny malagasy mahazo angovo ampy. Efa nirosotsika ny firosoana amin'ny fampiasana ny ilomavesatra ao solon'ny gazoal izay lafo dia lafo noho ny fiovaovan'ny viditsoloka. Efa tsy misy gazoal manodina milina intsony zao ny eny Ambohimanambola. Fahasahina lehibe ary noderain'izao tontolo zao ny fitarihan'ny filohera Rajaonarimampianina ny firenena ho any amin'ny fampiasana angovo azo avaozana. Angovo tsy hita pesipeselina no azo tovozina amin'izany. Ao Ambohipionana Ambatolampy efa manomokatra 200 mégawatt ny tobo mandodina ny taramasoandro ho herinaratra ny toerana. Mahazo vahana ihany koa ny fanaparitana izany amin'ny tanàna maro any ambanivolo. Roa amin'ireo commune ampolony maro efa nampiasa ny herinaratra avy amin'ny masoandro ohatra ny commune ambanivohitry Belbak ary ny commune Mahatakaly any amin'ny faritra Anosy. Andanin'izany efa mandeha avokoa ny asa fametrahana tohodrano amin'ny renirano tahaka ny any Farahantsana, ny Antsaofika izay vao maika nampitosika izany ezaka izany ka ampihena ny fatiantoky ny jirama hitombo ny tolotra ary afaka ampidinina ny sarany ho an'ny mpanjifa. Goavana ny tanjona sy ny fanamby efa tratra tamin'ny fananganana fotodrafitrasa hifehezana ny rano hitsonjovana ny fambolena izay fotom-piveloman'ny malagasy maro anisa. Ho an'ny Bevoay lakan-drano 420 kilometatra ny namboarina, niakatra Avroeny ho 5,000 sy 1 hektara ny velaran-tany azo volena noho izany. Antaiza ihany koa manoraka velaran-tany azo volena vaovao 540 hektara ny lakan-drano 520 kilometatra namboarina. Ho ana loatra moa dia lakan-drano avozina sy vaovao mirefy 80 kilometatra mahery ny vita ary velaran-tany mbary vaovao 9,000 sy 1 hektara no mahazo tompony amin'izany. Ny atsara ny vokatra noho izany tsy nofinofitsony fa efa manomboka maka endrika ny fahavitantena arabary amin'izao fotoana izao. Akoatra ireo fitaovana ilain'ny tantsary ankina ny fiarikaren'izy ireo ihany koa ny tsena goavana maro no najoro manerana ny nosy noho izany ahafahana mandray tantsapivarotra analiny maro izany manaraka ny toetrandro sy ny fivoarana ihany koa ary ny fenitra ara-pahasalamana. Nahazo izany tsena izany Ankify, Ambilibe, Sabotsina Mena, Toliara ary Tomasina sy ny maro hafa tsy voatanisa. Ohatra iray amin'izany amin'ny faritra maro ireo eto Moramanga izay ahitana tsena mitafo sy moderna lehibe indrindra eto Madagasikara. Izany no najoro dia noho ny fitantanana mangarahara ny vola ampidirin'ireny fitrandrahana samihafa ny aram-pirenena eto ireny ka ahavitana fotodrafitrasa goavana ho an'ny vahoaka. Ho an'Antananarivo moa na ireo ankizy milalao aza dia nahazo fotodrafitrasa mendrika azy ireny tahaka ity zaridaina lehibe eto amin'ny ranona Nosy ity. Izy ireny no andova ireo fotodrafitrasa goavana maro vita tao anatin'izay 5 taona latsaka izay amin'ny fotoam-pahalehibiazany. Fotodrafitrasa fototra izy ireny tsy vitany hoe napetraka olovaina fotsiny fa natao indrindra amahana ny olany tsara babem-bahoaka ny tantsa ary ny maro anisa. Fotodrafitrasa fototra tsy azo ialana, fototra tsy maintsy napetraka satria ahafahana miroso amin'ny dinga ampampandrosoana manaraka indray. Izay le hoe rehefa mitsinjo lavitra dia manangana ho avy tsara fototra fa ny anio sanina ary ny ampitsy kosa omanina. Madagasikara misandratra manan-karena vahoaka salama, ny androany sahanina, ny ampitso omanina. Zaza mena vava, zatovy, tanora, olon-dehibe, ray aman-dreny, zokiolona, vehivavy, isika rehetra ireo no mandrafitra ny fiarahamonina ary isika ihany koa no miantoka ny fizorany fiainam-pirenentsika amin'ny lafiny rehetra. Zava-dehibe noho izany ny fahasalamana ary amin'ny vanim-potoana maro dia ny fifampirariana izany fahasalamana izany no ifanaovana be indrindra ho antsika malagasy satria hono ny aina raha-mangatahina. Natao ho laharam-pahamehana ny fahasalamam-bahoaka ary sehatra isan'ny nanaovan'ny fitondram-panjakana no tarihan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina ezaka goavana manerana ny nosy izany. Nanorina fotodrafitrasa ara-pahasalamana vaovao maro manerana ny Madagasikara sika. Nanavao ihany koa isan'izany ny hôpitaly lehibe sy ary fitaovana miisa 420 sy ny hôpitaly salatsalana sy madinika miisa 770 vaovao be. CSB miisa 430 no nosokafana indray rehefa avy nikatona simba ary tsy nisy nijery nandritra ny krizin'ny tetezamita.
afaka mandray marary sy niverina ho azo ny mpiarabelona rehetra idodidodona izy ireny amin'izao fotoan'izao satria ny vahoaka no arena voalohany. Raha atambatra izany dia 7,700 ireo toeram-pitsaboana azo ampiasaina tsara. Raha ataony kady tsotsotra dia nahazo toeram-pitsaboana 3 na 4 eo avokoa izany ny distrika 7,700 manerana ny faritra 20 eto amin'ny Nosy, akoatra ireo hôpitaly lehibe akaiky vahoaka 450 hafa efa nambara teo. Tsy nisy diso anjara na an-tanan-dehibe na ny any ambanivolo. Izay ilay hoe fototra-pitrasa fototra, tsy mialonjafy, hoaniny sarababem-bahoaka ary lovainjana ka mampara. Tsy afaka ny horesantsika tsiraray noho izany ireo asa vita momba ny fahasalamana rehetra ireo. Noho ny amarony sy ny fiparitahany manerana ny Nosy, ndeha ary santionany ao anatiny maro no hojerentsika antsary. Menabe, faritra iray any Antsimo andrefany Nosy. Mahery ny efatretsy ny malagasy mpiray-tany razana monina any. Hatry ny ela, maro ireo mpiarabelona no lavitra fitsaboana. Kilometatra 100 no tsy maintsy atao amin'izay hôpitaly ka maro ny ainana fohy. Be ny vola sy ny fotoana lany amin'izany nefa vonjy-aina no atrehina. Amin'izao fotoana izao no tsinjaraina ny fitaovana mitondra marary. Novatsiana fitaovana sy fanafody ireo tobim-pahasalamana. Misy ny dokotera-mpandidy manakaiky ny vahoaka ny fitsaboana ka maro ny aina avotra. Tsy ny hôpitaly lehibe irery intsony no ahitana fitaovam-pandidiana arifomba ankehitriny no niezaka nataon'ny filoha Rajaonarimampianina, fa hatramin'ireo CSB heverina ho madinika sy salatsalany any fotony eny anivon'ny vahoaka. Ohatra ity eto Ambatoboiny ity, afaka miatrika ny karazana aretina rehetra, tsy voatery ary tsy sahirana miazakazaka any mahajanga intsony ny mponina eto, vita eto ny fitsaboana vonjy-aina rehetra. Tahaka izany ihany koa ny any Antsimony Nosy, any Ranohira Iorombe ohatra. Tsy voatery andeha mandritra ny ora maro izotra any amin'ny hôpitaly be Toliara intsony ny mponina analiny maro manodidina ety. Rehefa misy olana ara-pahasalamana fa eto Ranohira avokoa izay rehetra ilaina hatramin'ny fandidiana. Hitovizana izany vahaolana ara-pahasalamana izany ho an'ny faritra rehetra toy ny eto Analamanga ihany koa. Etsy Avaradrano ohatra, tsy lavitra n'Antananarivo renivohitra izany saingy be mponina ary avy amin'ny sarababem-bahoaka ny Maronis no avozana ny hôpitaly Nosy Avaratra. Vita eto ihany koa ny fandidiana ka tsy mila hiazakazahana any an-drenivohitra intsony. Any amin'ny tontolo ambanivohitra ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy fantatry ny filoha Rajaonarimampianina tsara ny filana fototra ara-pahasalamana ilayntsika ka nampanantonina azy ireo ny fahafahana miatrika fiterahana tsy misy ayahy izay nampiena ny tany fahafatesan'ny reny sy ny zaza. Tahaka ireo toeram-pitsaboana hafa nojerentsika teo, manana fitaovana arifomba amin'ny fiterahana ihany koa ny hôpitaly ny Faratsiho. Hatrany avaratry ny Nosy, tsy maintsy any Antsiranana izany hoe elanelana an kilometatra maro teo aloha no tsy maintsy andehanana vao mahita toerana ahafahana mandidina mponina avy ao amin'ny distrika Anambanja sy ny manodidina. 7-10 taona aty aorian'ny niverenany fahaleovantena vao nahazo toeram-pitsaboana arifomba sy feno ny tanin-drazany Philbert Tsiranana, filoha voalohan'ny Repoblika Malagasy. Fifaliana lehibe no nandraisany vahoaka izany. Ny fandanja tsara ny fametrahana fototra-fitrasa ara-pahasalamana manerana ny Nosy. Eto atapon-tanàna Antsiranana ohatra no mendanja ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza hatrany amin'ny fampitaovana sy ny famatsiana fanafody izay ny masony ny fitondram-panjakana. Tahaka izany ihany koa ny hôpitaly be Antanandehibe, Antananarivo renivohitra faritra Analamanga. Ny fitoerana manokana ho fitsirihana ny omamiada ny taovam-pananana eto amin'ny AGRA dia manana ny fitaovana sy ny fahafahamanao tandrify izany aretina saripady izany, mifanaraka amin'ny hadirin'ny fanamby ny vahaolana nentina. Ao amin'ny hôpitaly be fialatanana eto Antananarivo ihany koa no nametrahana ny sampana vonjy-taitra voalohany ho an'ny ankizy lehibe indrindra eto Madagasikara. Ela ny ela no avozana ity toeram-pitsaboana ity mba hanamorana ny fandraisana sy ny fivezivezena ary ny fitsaboana ireo rehetra tonga eto.
isan'ireo fotodrafitra sara-pahasalamana lehibe na joro tahaka ireo any amin'ny faritra hafa ihany koa ny eto amin'ny CHU eto Anosiala izay moderna ary fitaovana ary ahitana ny sampam-pitsaboana rehetra. Eto amin'ity hôpitaly lehibe eto Ambohidratrimo ity dia vita ny fitsaboana ireo rehetra monina manamorona ny lalam-pirenena fa efatra ka ilana hôpitaly. Tahaka ny fitaovana hita etsy Anosiala ihany koa ny fitaovana hita any Tsiombe Androy izay anarivony kilometatra mialeo. Samba no an'ny faritra tsy moatsinanany nosy ny hoe misy fitaovana ary fomba momba ny fahasalamana tahaka izany ampiasaina ho an'ny vahoaka. Vao vita izany dia be ny fandidiana avy hatrany dia natao tao anatin'ny fotoana fohy na hatratra 590. Piasan'ny fahasalamana 2,703 vaovao no nomena fiofanana sy nandray asa manerana ny nosy. Ahitana mpitsabo manam-pahaizana manokana 300, mpitsabo 3,900, mpitsabo nify 100, mpitsabo mpanampy 2,700 ary piasan'ny fahasalamana isan-tsokajiny miisa 4,700. Iray amin'izy ireo ny lehibe ny hôpitaly any Tsiombe. Mirary soa azy sika dia mampahery azy satria somary lavitra ny vohatra tia ny voafaritany nefa dia asaoan'ny vahoaka daholo zany ka maheresinareo masototo. Afa-pahasairanana ny fianakavian'ny marary. Soranazy nanio azy kany anabeloha zany dia eto no afitra ny any dia misako zay betaka zahay eraporatsaina ary fanifona ny vitsy zao saroko teraka tsy mamany rehefa mitsongo tena saroko bloc opératoire. Ankoatra ireo hôpitalim-bahoaka sy toeram-pitsaboana tonga eny fotony, misy ihany koa ny toeram-pitsaboana ivelan'izy ireny toy ireo hita eny amin'ny toby miaramila. Ohatra ity eto amin'ny Banivato ity no tevenina ny fitaovana no avaozina ny fotodrafitrasa satria vatana salama sy tomady no hiatrehan'ny filohalindany adidy sy andraikitra iantsoroany ho an'ny tanindrazana. Ny fotodrafitrasa maro naorina sy no avaozina, ny fametrahana fitaovana moderna sy arifomba, ny fanaparitiahana ireo piasan'ny fahasalamana hatrany amin'ny faritra ambanivohitra, ny fanavaozana miandalana ny fomba fiasa, ny fitsinjovana manokana ny fahasalamana reny sy ny zaza, ny fampanantonana ny toeram-pitsaboana ho akaiky kokoa ny vahoaka mba hanalana ny fahasairanana sy ny ampienana ny fandanian'ny mponina amin'ny fitsaboatena. Ireo rehetra ireo no tanterahantsika. Profo zany fa azo atao tsara ary efa natompontsika ny tena fitsinjovana marina ny fahasalaman'ny vahoaka. Resy lahatra ny Flora Jonary Mampianina fa ny vahoaka salama no afa mamokatra sy manatsara ny fari-piainany. Fepetra maro ihany koa no noraisina entina misoroka mialoha ny fahatongavan'ny aretina izay mety hiteraka fahavoazana ho an'ny ankohonana sy ny firenena. 7,3 tapitrisa mahery ny zaza malagasy ny zarana vitamina A, 7,7 tapitrisa ny zaza malagasy ny zarana odikankana ary 7,7 tapitrisa ireo vehivavy nahazo izany. 7,5 tapitrisa kosa ireo vaksiny izay natao nentina niadina tamin'ny karazana aretina maro samihafa. Nisedra ny valana aretina pesta isika ary neken'ny sapandrara ny firenena mikambana fa naomby ny fomba ny atrehan'ny Madagasikara izany. Resitsika tanteraka ihany koa ny aretina lefakozatra na ny poliomelite noho ny ezaka natao teo amin'ny tontolon'ny fahasalamam-bahoaka sy ny fanaovana vaksiny. Nazahoantsika fankasitrahana manokana izany. Tsy ny fiatrehana ny aretina efa pitranga ihany araka izany no ny masona fa eo ihany koa ny fitsinjovana ny hoavy. Tany Vatomandry no ny santarana ny fametrahana ny antsoina hoe tahiry iombonana ifampitsinjovana ho amin'ny fahasalamana izay natao ho an'ny daholobe. Latsakemboka 7 ariary monja isan-taona dia ahafahan'ny ankonana misitraka ny fitsaboana sy ny fanafody rehetra ilaina eny amin'ny CSB sy ny hôpitalim-panjakana manerana ny nosy. Fanomboana ihany zany fa ho aparitaka io. Endriky ny fisandratana ihany koa ny fifampitsimbiana ary ny zaran'ny karatra voalohany ho amin'izany teto ny Flora Jonary Mampianina. Tsy ampiambahambana araka izany no ahafahana milaza fa ny zara sy ny tondra ny fahasalamana manerana ny nosy ny Flora Jonary Mampianina. Tsy mena mita ary nisongadina ny zava-bitany ho an'ny fahasalamam-bahoaka.
nifandrimbona tamin'izany ireo mpiara-mombonantoka maro lafy satria arena ny fahasalamana izay ilay hoe ny aniosa hanina ny ampitso homana. fambolena lanja miakatra ny aniosa hanina ny ampitso homanina. Mampalazary Madagasikara ny lavanille, ny cacao, ny jirofo, ny kafe, ny letchi ilang-ilang sy ireo hafa tsy voatanisa. Mahavokatra ny nofotany ary ny valoporisan-jato malagasy dia tantsa mampiasa izany ho fotom-piarina. Tsy mba taratry ny fiatsaram-piainana nefa ny hoe ambanivohitra na ambanivolo fa saika midika ho fantrana sy fahasahiranana trano nandritra ny ampolo taonany maro teo aloha. Tsy mba nisitraka ny fivoarana tamin'ny fitaovana, angovo, fiofanana, ny teknôlôjia sy ny fikarohana izy ireny, hany ka niaina hatrany ny vokatra na teo amin'ny kalitao na ny teo amin'ny hadiriny. Tsy nahavokatra intsony dia izay tsy faina eto toerana azysika. Ny tena mampalahelo dia lasa fitondrana fampanantenana sy fakan'ny mpanao politika vato fotsiny ny any ambanivohitra hatramin'izay dia ilaozany avy eo. Tapa-kevitra hanova tanteraka izany ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana izy ny taona 2024 niova tanteraka ny laharam-pahamehana. Vaindohan-draharaha ny tontolon'ny tantsaha. Natomboka ny fametrahana fotodrafitrasa fototra mba hampitomboana ny velaran-tany voajary. Ny fitarihan-drano no isan'ny laharam-pahamehana satria io no antoky ny fambolena rehetra. Fambolena moderna ary fitaovana tsara mbioka sy zezika fa indrindra mpamboly voaofana afaka manatsara ny vokatra sy ny farim-piainany no izoran'ny politika mpanjakana momba ny fampandrosoana amin'izao fotoan'izao. Fitarihan-drano mirefy 2,7 kilometatra no vita manerana ny nosy. Vokany ny taona 7,4 no nanomboka hita ny fiatraikan'izany satria tafakatra 7,9 hektara ny velaran-tany vaovao tonga an-drano ka afaka natao ho tanimbary sy tany mpamokarana. Ohatra iray amin'ireo todrano sy fitarihan-drano natao tamin'ny faritra maro manerana ny nosy dia natao tany amin'ny faritra loatra ity. 90 kilometatra ny halavany ary manondraka sy miaro amin'ny tondradrano velaran-tany hatrany amin'ny 9,1 hektara zany. Ohatra iray azo raisina amin'ny maro ihany koa ny todrano Bevoay izay isan'ny lehibe indrindra dia ny faritra ny ranomasimbe indianina. Toromarika ny filoha Rajaonarimampianina ny fananganana izany. Lakan-drano be 420 kilometatra no mahazo rano eto izay misampana sy mitondra rano hatrany amin'ny 2,700 kilometatra. Manondraka velaran-tany 5,1 hektara izany. Anandratra ny Bamangoko sy ny faritra atsimo ho isan'ny sopotry ny vary vaovao eto Madagasikara atsoatsy. Miisa 5,700 ireo todrano naorina sy narenina ifehezana ny rano manerana ny nosy izay manondraka velaran-tany vaovao hatrany amin'ny 7,1 hektara nanomboka namokatra tamin'ity taom-pambolena 2024 ity. No ireo ezaka ireo dia tafakatra 2,7 taonina isaky ny hektara ny vary miakatra amin'ny ankapobeny manerana ny nosy. Ny tombo 300 isanjato ireo mpamboly mampiasa teknika moderna ka nahafahana nampiakatra ny vokabary ho 9 taonina isaky ny hektara. Nanomboka tamin'ity taona ity tany aloatra, Marivoay, Andapa ary Bamangoky. Politika pampandrosoana no tarihan'ny filoha Rajaonarimampianina no nahafahana nanatsara ny vokatra nanomboka tamin'ity taona ity manerana ny nosy. Toy ny fizarana masim-boly voafantana hatramin'ny 7,900 taonina, fametrahana bankina mbioka, fanaparitahana zezika 2,1 taonina sy fanafody. No ireo ezaka rehetra ireo manerana ny nosy dia tafakatra 7,4 taonina ny vokabary. Ny hena ny vary afarany 2 taonina sisa izany. Mila toizana ireo ezaka efa natomboka mba ampitomboana izany. Tsy vitan'izany fa napetraka ny orinasa fanamboarana zezika ho an'ny tantsahany amin'ireo faritra mpamokatra toy ny any Ambatondrazaka. Nampiana ihany koa ny tantsaha amin'ny alalan'ny tahiry ahafahana mampiasa vola amin'ny fikirakarana ny ambioka, ny fikarohana lalam-barotra sy ny mpampiasa vola eo amin'ny tontolon'ny fambolena. Ohatra amin'izany ny orinasa Tozy Green izay mamboly amin'ny velaran-tany midadasika any Orombe.
izay sady manome asany tantsaha no mamokatra no mizara fahaiza manao ihany koa mamatsy eto an-toerana sy manondrana any ivelany tsy nofinofiny tsony fa azo tanterahana tsara ilay fanambo ho an'ny fahavitantena ara-tsakafo amin'ny taona 2024 efa tsy tazan-davitra ihany koa fa azo tratrarina tsara ilay hoe Madagasikara sopotry ny ranomasimbe indianina tanjona napetraka ny filoha Rajaona Ramampianina tsy latsa-danja amin'izany moa miezaka natao iarovana sy hanatsarana ny fiompiana tahaka ny fanatsarana ny taranaka amin'ireo biby fiompy vaksiny 5.7 tapitrisa no vita 2.5 tapitrisa no odikankana sy fanafodinao zaraina ary biby 8 hetsy no notsaboiny tao anatin'ny efataona ankilan'izay tanora 700 sy 5,7 lasy hetsy no nahazo fifanana momba ny fiompiana tao anatin'izay fotoan'izay ny taona 7.4 moa dia nampitombony ireo tanora ireo avy amin'ny faritra Bongolava, Matsiatrambony, Amoronmany, Iorombe, Boeny, Melaky, Menabe, Androy, Analanjorofo, Itasy, Vatovavy, Fitovinany ary Anosy. Maro ny fotodrafitrasa momba izany naparitaka toy ny laboratoire, tobi-piompiana isan-karazany, ny trano tantely, ny fiompiana trondro efa mandrakotra ny distrika rehetra amin'izao fotoan'izao ny veterinera eto amintsika. Nisy ihany koa ny fanofanana ho amin'ny fananganana orinasa ho an'ny tantsaha izay isan'ny zava-baovao ny taona 7.4 2.770 ny famoronana asa efa totosa ka miparitaka amin'ny siam-pambolena sy fiompiana izany. Ankoatr'izay dia laboratoire 9 no narenina isahana ny fikarohana siantifika ho ety manatsara ny fambolena sy fiompiana. Efa mampiasa fitaovana avo leta ihany koa sika amin'izao fotoan'izao ahafahana mampifanaraka ny famokarana sy ny fampiasana ny ovitany ary ny toetrandro mba ahafahana mamokatra misimisy kokoa sy maromaro kokoa mandritra ny taona. Nojerena manokana ny ampiakarana ny kalitaon'ny vokatry ny fiompiana sy ny fambolena noho izany. Miroso tanteraka amin'ny fambolena moderna isika naparitaka ny mpamokatra ny fanafody sy ny fitaovana ary fomba entina miatrika ny bibikely mpanimbavoly. No amraina ny fahazahoan'ireo fikambanana tantsaha fitaovana toy ny motoculteur, ny tracteur, ny fitotombary sy ny maro hafa. Fitaovana 4,9 alina no voatsinjara tao anatin'ny efataona. Niatrika ny andeha-mbalala ihany koa sika nirongatra izany nanomboka ny taona 2012 rehefa nitsahatra ny famatsim-bola noho ny kriziny tetezamita. Tsy nipetrapotsiny anefa ny fitondram-panjakana no tarehana filoha Rajaona Ramampianina nambara tamin'ny volana jona fandrana teo fa efa andalam-pandresena tanteraka ny andeha-mbalala Madagasikara. Ny 5.70 isanjato ny andeha-mbalala no efa fongotra ary faritra 5,3 alina hektara sisa no ahitana ireo ambiny tsy mitsahatra nefa ny ady. Itodika amin'ny resaka tany isika izany no fanampiko rehefa tonga teo amin'ny fitondram-panjakana ny ampiavana anao amin'ny taninao. Ankoatra izay ny mahasoana ihany koa ny fanamorana ny fampananana karatany sy ny fizakamanana ny tany ho an'ireo eny ambanivolo. Izay le hoe asa fa tsy kabary, efa manomboka fa tsy vao mampanantena, efa nahavita fa tsy manao kobakambava. Malagasy antapitrisany manerana ny nosy no vavolombelona izany asa efa natao fanatsarana ny fambolena sy ny fiompiana izany. Voapirofo tao anatin'izay 5 taona latsaka nitondran'ny filoha Rajaona Ramampianina izay fa efa nivalona tanteraka ny fotoana izay nahafaralahy ny fampandrosoana ny any ambanivolo. Izany no iankina ny fiarikaren'ny ny malagasy maro anisa. Tsy maintsy mitsinjo lavitra isika ny anio sahanina ny ampitso omanina. Hery vaovao hifotoran'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny tanora. Antoky ny fisandratany Madagasikara amin'ny fomba maharitra izy ireo. Latsaky ny 5 taona ny 990 eto amintsika. Tao anatin'ny 5 taona farany izay vao tena nanomboka ny fanomezan-danja ireo sokajina malagasy ireo ho tena mpiantsehatra. Fotom-pisainana novoizin'ny filoha Rajaona Ramampianina no hoe tena tompon'ny ankehitriny ny tanora ary miara-manorina any ampitso ihany koa. Ireo 4.10 ka hatramin'ny 5 taona noho izany no tena niompanan'ny ezaka eo amin'ny fanofanana sy ny fampianarana ambony. Ny filoham-pirenena mahafantatra fa ianareo no maro an'isa indrindra. Tsy ho avy ny firenena intsony ianareo fa efa mandray atanana ny fampandrosoana ny firenena. Tena mpiantsehatra ianareo ry tanora.
tsy adino ianareo amin'ny politika pampandrosoana, tsy adino ianareo ao anatin'ny vinany fisandratana, fa tena manana ny anjara toerana anareo zay tsy adino amin'ny fitorivosyana isan-taona eo ireo tanora mahavita ny bakalorea ka miandrandra ny hanosy ianarana ambony na hiatrika fiofanana arakasa. Tsy nifanaraka tamin'izany fahamarona izany anefa ny politika sy ny fomba nentina ny tantanana ny tanora malagasy hatramin'izay hany ka nipetraka ho fanamby lehibe ho an'ny repoblika fahaefatra. Ny fanarenana izany antony tsy maintsy nirosona maika tamin'ny fananganana fotodrafitrasa mpampianarana maro manerana ny nosy handraisana ireo tanora ireo. Nahazo université lehibe avokoa ny renivohim-paritany ary niroborobo ny fananganana ny université aparitra tato anatin'ny 5 taona toy ny Atsy Antsirabe, Soavinandrinan'ny Tasy, Taolaniaro, Ambatondrazaka, nisitraka izany ihany koa Farafangana, Fandrina, Ambovombe, Morondava sy Mandrotsara. Tanjona mba hifanandrify amin'ny siam-piarina mitondra harena, mamorona loharanom-bola sy hanome asa isaky ny faritra ny lalam-piofanana ho an'ireo tanora ireo. Efa mandeha ihany koa zao ny fanorenana ny any Europeana. Ankoatra ireo fananganana vaovao dia nisy ny noavozana sy nohitariny nomenina fampitaovana ifanaraka amin'ny fitombon'ny isan'ny tanora mikatsaka fiofanana. Tsy misy intsony ny zanakiala hafa fa dia tanteraka ary mirindra ny fitsinjarana sy ny fanapariahana ireo université hampitovy ny herijika anana ny tanora malagasy rehetra manerana ny nosy hanomanana ny ho avy. Tsy adino ny fanatsarana ireo kianja ara-panatanjahantena sady fikolokoloana ny vatana no famoazana ny saina ihany koa ho tia ezaka sy fiarahamientana ao anatin'ny fifaninanana masina. Efa apetraka miandalana ny fanitarana ny fisitrana ny wifi sy ny teknôlôjia avolenta izay tsy azo iodivirana intsony amin'ny vanim-potoana ankehitriny ary manampy ireo tanora amin'ny fanovozam-pahalalana sy fisokafana amin'ny haitao maneran-tany. Mba hanana ny tanora malagasy lenta mitovy amin'ny fampianarana ambony iraisam-pirenena dia nirosoana ary namporisihana ny fampiarana ny rafitra LMD no amafisina sy nezahana nampifanarahana tamin'ny tena zava-misy ny ainany ny tontolon'ny fampianarana teto amintsika noho izany ny fampiarana izany tato anatin'ny 5 taona farany. Ny tanjona dia ny hampitomboana ny fahafaha-mivelatry ny mpianatra tsirairay mba ho sady afaka manatovana diplôma amin'ny taranja hafa no afaka mifindra université ihany koa.
tanora miisa araiky ambyroapolo sy dimanjato sy fito arivo sy roalina sy iray etsy ankehitriny no mandrato fianarana ambony manerana ny nosy ary ankoatra ny université lehibe sy ny université paritra dia manatevin-darana koa ny votoeram-pampianarana miisa 700 eo amin'ny sehatra tsy miankina lalam-piofanana 700 no tolotra ankapobeny misy eto amintsika ary mamaly tanteraka ny mety ho etaeta ny tanora sy ny filan'ny sehatra rehetra zany namporisika hatrany ary nanolo-tanana ny hanatevenana sy hanatsarana hatrany an'ireo sampam-piofanana isantsokajiny ireo ny fitondram-panjakana no tarihan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina efa nampianatra tamin'ny université mpanjakana raha teo ny filoha Hery Rajaonarimampianina ka mahalala tsara ny hoe hatraiza sy mankaiza ny fanavaozana sy ny fanatsarana ilaina miainga eny fotony hatreny amin'ny fampianarana mbaratonga ambony hoety manatsara ny fampianarana eny anivon'ny université. Eresinahitra filoham-pirenena fa raha te hanova n'ity firenena ity dia tsy maintsy any amin'ny fampianarana no anoloantsika hanovana azy. Any aminareo rankizy no hanomboana ny fanovana n'ity firenena ity. Any aminareo no ampianarana ny fifanajana. Any aminareo no ampianarana ny fitantanana tsara sy mahomby. Any aminareo no ampianarana ny fanoherana ny kolikoly. Any aminareo no ampianarana santy teny zao le toetsaina le teny hoe entrepreneurial. etsy an-daniny ihany koa ny fampifandraisana ny fifanana amin'ny fahafantarana ny tontolon'ny asa dingana azo hitarafana amin'izany ohatra no vitan'ny université ny fianaratsoa taranja fototra 5 no tsy maintsy hatrehin'ny mpianatra rehetra na inona ny sampam-pianarany izany dia mba hizarany sahady amin'ny fitantanana tetika asa ny fandrarana ny serasera ny teknôlôjia ny informatika ary ny lalàna mifeny asa ny tanjona vaovao napetraka ity fitondram-panjakana ity tsy hoe ny fahazahoana diplôma ihany fa indrindra ihany koa ny fifanojon'ny fahaizana mampahalalana noratovina amin'ny tolotrasa ka ho mpandray anjara feno sy mpandray anjara fototra amin'ny fampandrosoana sy ny fisandratany Madagasikara avokoa ny tanora malagasy rehetra. Tao anatin'ny 5 taona izay dia hita sy tsapa fa nanana filoha izay resy lahatra amin'ny maha voalohan-karenany olombelona i Madagasikara. Hita taratra teto noho izany ny ezaka mba hisian'ny fampianarana tsara kalitao sy mifandraika amin'ny filana isam-paritra na any amin'ny université na any amin'ireo lycée misana ny fampianarana ara-teknika sy ny fifanana arak'asa. Ny dingana totosa teny amin'ny fanabeazana fototra sy ny ambaratonga faharoa dia efa manokatra sahady ihany koa ny varavarana fianarana asa ho an'ny rehetra. Midadasika ireo lalam-piofanana azo isafidianana toy ny asa vaventy, ny indostria, ny fampiakanjona, ny fizantany, ny fandraisam-bahiny, ny fambolena sy ny fiompiana, ny teknika sy ny karazana teknôlôjia samihafa, ny mekanika sy ireo sokajim-pianarana izay manaraka ny fivoarana izao tontolo izao. Mifanindran-dalana amin'ny fampivelarana ny ara-toekarena sy ny fandrarana isam-paritra avokoa ireo ka izany indrindra no nanaovana ezaka manokana anatsarana ny fotodrafitrasa eny anivon'ny lycée teknika sy ny votoeram-piofanana arak'asa toy ny fanorenana trano sy efitrano vaovao, ny karazana atelier isan-tsokajiny ary ny famatsiana fitaovana azy ireny mba ahafahan'ny tanora sahady manovo traikefa arak'asa no sady mianatra. Ohatra iray mivaingana amin'izany tosika ny foton'izany ny fanokafana ny sampandrarahany INTH ao Nosobe. Manofana ireo tanora ao Matianina eo amin'ny asany fizahantany sy ny fandraisam-bahiny izay isan'ny loharanombola voalohany any amin'iny faritra Madagasikara iny. Raha tsy ijery efa-tsy ny fizahantany manokana isika izao asa izao dia tafiditra ao anatin'izany fampandrosoana izany ary voamankaza mivelatra amin'ny politika izay ampiaritsika sy kendrentsika satria dia mahakasika ny tanora mahasarotiny antsika ireo karakaraintsika ireo mentsika asa ireo ho fanitsika ireo ary raha milarisika eto hoe fanofanana ho an'ny fizahantany dia zao fanofanana ho an'ny tanora aloha voalohany indrindra ary zany dia mitondra vokatra eo amin'ny fizahantany zany no ateontsika izao hiteraka asa anatsara ny asa izao ataontsika izao. 5,707 ankehitriny ny tanora mianatra asa sy miofana manerana ny nosy mbola ampitombony ireo ary ezahana hatrany ny hanomezana sehatra ireo tanora izay niaingy sy avy any amin'ireo faritra izay no heverina fa lavitra andrina teo aloha.
ny fambolena sy fiompiana ary ny tontolo ambanivohitra dia manana tombondainy manokana tao anatin'izay dinitaona nitondrany Flora Jonarmampianina izay. Nitodika tany amin'izy ireo ny politika mpanjakana mba hahatonga azy ireo maotera matanjaka hanainga ny fiatsaram-piainana eny ambanivolo. Nasongadina tamin'izany ny fanaingana ny tanora ho mpandraharaha matianina eo amin'ny sehatra mamelona ny eny fotony. Ho an'ny tovovavy sy ny renim-pianakaviana manokana dia ezaka mitozo ny fianarana asa mba hanana ny fotom-piariana mahavelona sy hanampy ny angonany toy ny misy eo Tsimbazaza sy any Ambohidratrimo ohatra ary ny any amin'ny faritra maro hafa ihany koa. Dieny zao ny filofosana amin'ny fiofanana ambony sy fianaran'asa dia efa fandraisana anjara amin'ny ezaka faobe ho fampandrosoana. Sy lofodimbin'ny ala sy tompony ho avy tokoa ny tanora malagasy ka tsy nataon'ny Flora Jonarmampianina ho ambin-javatra ny fikarakarana sy fikolokoloana ny fiomanan'izy ireo amin'izany mba ho ketsa hahabe votoko ny fisandratany Madagasikara. Kaiza armita olympique saninna eve mandaty sa hoe ahoana efa taona zay ny lazaragara miditra mangamanga foana ny kalitao tsy mivadika palitao sakoatsanao izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika aiza daholo bonoma mangamanga ny sary aiza daholo ory mainty mangamanga ny sary aiza daholo ory white mangamanga ny sary aiza daholo ory manga mangamanga ny sary salanike salanitra ty jerena dia manga ny lanitra na haute-ville nareo pakarta mangamanga ny any amin'ny pankarta misaotra anao zay rabreza fa vitanao any gare routière fa vao vitanao sekoly hôpital sa mandeha sancerre tetikasany anazy milamina ny oriminaly tsy mba misangotsy mahita an'ireo zava-bitanareo korazo mipamatsy boby framakosa milamina na aéroport namboarina tetezana lalana maro efa lalova mibeso maro pisy izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika izontoanatsika izy anoanatsika aiza daholo bonoma mangamanga ny sary aiza daholo ory mainty mangamanga ny sary aiza daholo ory white mangamanga ny sary aiza daholo ory manga mangamanga ny sary zany le izy ronoma
ponoma zay tanora raha efa courage satria efa bobaka leziminazy nena reo central hydraulique jereo tsara vaeva mibike toiaraka anteniny yo daholo aromanga yo daholo aromanga ndo analado milay tsara kakarmetra miroboka anatony de fisandratanandro aka misy levina aloha izy kombrady irangary bonoma serbolo fixa sernay vilala izontoanatsike izy anoanatsike izontoanatsike izy anoanatsike izontoanatsike izy anoanatsike izontoanatsike izy anoanatsike aiza daholo bonoma mangamanga ansary aiza daholo ormaitya mangamanga ansary aiza daholo orwaitya mangamanga ansary aiza daholo ormanga mangamanga ansary wa isa bolo zao mikombra efa lasa kiray zao mombra kravato manga antema se tsy ao anatiny eo ainina sahoana izy bolo fixa hitako eto ranganina fivoarany gasikara vanlanitsa mangamanga président io tsara ya andao daholo amanga andao daholo amanga andao daholo amanga hoaniny izontoanatsike izy anoanatsike izontoanatsike izy anoanatsike izontoanatsike izy anoanatsike izontoanatsike izy anoanatsike aiza daholo bonoma mangamanga ansary aiza daholo ormaity